Magasin Baulai. Nulchanau, Nivovo. Source de vie. Nulchanau, Nivovo. Mety amin'ireo sekoly tsy miankina ny fotoana ny fialan-tsasatra voafaritra ao anatin'ny PSE ho ny filohan'izy ireo. Tokony ahitsy ho andininy io ary tokony hisy ny fakan-kevitra izy ireo hatrany fanazavany. Mankatony anatanterana ny PSE kosa nefa izy ireo raha ovaina ireo andininy ireo ho ny filohan'ny sekoly tsy miankina. Velotaraina ireo fianakavian'ny mpitrandraka vato tao amin'ny kariera an-jozorobe satria tsy mbola hita popoka ny havan'izy ireo hatramin'izao. Namony enina ndritra ny fitsoahana ireo mpitandro ny filaminana niaraka tamin'ny zanaky ny olona ambony ireo mpitrandraka ireo volana maro lasa izay. Iroso tsy ho ela amin'ny fanamboarana ny kianja nambojatovy ny komina Antananarivo renivohitra. Isy ny fametrahana tetika asa natao hitadiavam-bola matsina ny fikojakojana ny kianja nambojatovy. Na izany aza nanamafy ny komina Antananarivo renivohitra fa tsy maintsy misy ny toerana natokana ny hoanan-kevitra ao anatiny amin'ny maha kianja ny demokrasia azy. Nanamboatra tsena vita amin'ny vy araka ny fandaminan'ny komina Antananarivo renivohitra. Ireo mpivarotra amoron-dalana manamorona ny tsena vaovao etsy Analakely. Tsy hisy intsony ny fanelingelenana sy ny sakoroka isan'andro amin'ireo tanora ny fivondronana sy ny mpivarotra raha ny fanazavan'izy ireo. Tompoko lahy sy tompoko vavy, ankafaliana indray ny arahako aminao amin'izao alin'ny asabotsy izao atao anatin'ny fampalalam-baovao. Menanao avy hatrany ary ireo andindiny vaovao. Fombavao ny fampianarana avy hatrany anomboantsika azy tsy mety amin'ireo sekoly tsy miankina ny fotoana ny fialan-tsasatra voafaritra ao anatin'ny PSE ho ny filohan'izy ireo. Tokony ahitsy ho andininy io ary tokony hisy ny fanapahan-kevitra amin'izy ireo raha ny fanazavana hatrany. Mankatony anatanterana ny PSE kosa nefa izy ireo raha ovaina io andininy io ho ny filohan'ny sekoly tsy miankina. Mikiarandriambolaza eo amin'ny sarin'ny fetrandriamanantsara. Misy ireo andininy tokony ahitsy eo amin'ny PSE ho ny filohan'ny sekoly tsy miankina eto Madagasikara. Anisan'izany ny famaritana amin'ny fotoam-pialatsasatra izay tsy mety amin'ny fomba fampianarana eto Madagasikara ho izy ireo. Tokony hisy ho izy ireo ny fakakevitra hanovany io andininy io. Mety ny fanatanterana ny PSE raha misy ny fanovany io andininy io ny filohan'ny sekoly tsy miankina eto Madagasikara. Misy tokoa zany a ilay fanaovana an'le hoe PSE dia atsorona moa zany fa tena mandray anjara ao anatin'ny ekoly prive. Tsy mety aminay le atsorona hoe vakansy ao anatin'ilay rafi-pampianarana vaovao satria hoana efa volana ny vakansa telo volana ny vakansa dia tsy mety aminay ilay izy dia tonga dia lazaiko eo aminareo mihitsy izy hoe any aloha zany a mbola nisy ny olana. Ny zavatra misy a ao anatin'ny fandaharam-pianarana vaovao tsika dia izay fotsiny mba mangavy an'ny fanjakana manao hoe esorina ilay teniny montaina hoe loha feno loatra fa ny fahaizana tsy dia eo loatra, iny ilay hoe tête bien pleine mba tsy ho izay intsony ilay zavatra hitsanga fa mba tena zavatra misy kalitao no atao. Efa miditra ao anatin'ny fampiofana ny etrehan'ny PSE amin'izao fotoana izao ireo sekoly tsy miankina. Fantatra izany fa hoe ilaina ilay formation ny antony dia izao tsy maintsy fantarinao aloha hoe iza lehibe azonao dia fantarina na ny toetrany na ny fombany na ny izay zavatra mikasika azy rehetra zany mba hahafahana mampandroso azy mba tsy hisy ny sakana zany. Misy ny fampifanana ireo mpampianatra avy amin'ny tsy miankina dia tsy Androndra Omaly. Ho an'ny an-jozorobe indray isika amin'n'ity vaovao manaraka ity. Velotaraina ireo fianakavian'ny mpitrandraka vato tao amin'ny kariera an-jozorobe satria tsy mbola hita popokatra amin'izao ny havan'izy ireo. Namony enina ndritra ny fitsoahana ireo mpitandro ny filaminana niaraka tamin'ny zanaky ny olona ambony ireo mpitrandraka vato ireo volana maro lasa izay. Mitakiny amin'ny tokony isamborana ny navandozan'ny fianakaviany namony ainy satria efa nisy ny horonan-tsary nanaporofo fa ity no zanak'olona ambony ity no nitifitra ny havan'izy ireo aroary ny fanazavana. Tamin'kery no nanesorana ireo mpitrandraka madinika teny amin'ny karierana an-jorobe ho ny fianakaviany maty. Samy nanana didim-pitsarana na ireo mpitrandraka madinika na ny zanak'ilay olona ambony.
Tsy nanaiky ny tondra ny raharaha teny amin'ny fitsarana intsony nefa ny zanaky ity mpitondra ambony teo aloha ity fa avy hatrany dia nanapatra fahefana tia amin'ny alalan'ny basy. Voatifitra nandritra ny fifanjevoana ny mpitrandraka madinika iray ary tsy hitafaty hatramin'izao. Fa ny fatin'ny rahalako mandeha soa izay zandrilako izay nalavo tao amin'ny karerana karaoka commune Martsopoia jusqu'à maintenant zany mbola tsy hita zany ny fatiny. Tsy hay izy io na nalevin'zareo tsy haiko nanomen'zareo sanatian'izany hoe alika izy zay zany tsy zavatra tsy fantatra ary mampanontany tenanay zany jusqu'à maintenant zay fianakaviana rehetra. Zany hoe moa depuis tagnatin'le fanginana zay a mazava tsara amintsika vahoaka moa zany fa zahay atody tsy ady amin'nyvato satria ny fahefana rehetra moa zany ananan'ry zareo tamin'izay fotoana zay a de niezaka ny nangina zahay de amin'izao fotoana zao zany na de efa anatin'ny fanginana ary zay taloha ireny de niezaka ihany koa zany nitady ny preuve ka hita moa izy mitondra katikatina fiara na présidence fotsy nandeha sy nandeha tagny nampiasainy zanany nandeha tany amin'ny karera tagny a de mety tompona toko anatin'izay koa izy satria tany tokoa moa ny zanany araka ny volagna anazy hoe fa tsy tany izy ny garantia fa izy io moa zany fa tany ny zanany de tany izy a ary minday pistolet izy io amin'ny vaniany io a de amin'ny roa andro zay video zay a. Nametraka fitoriana teny anivo ny fampanoavana ny fianakaviany saingy tsy nisy toy ny raharaha raha ny fitarainan'izy ireo. Mangataka ny ampiarana ny lalàna izy ireo taoaria ny fivoahana ny sary profo na voaroroa ny zanaky ny mpitondra ambony. Omena fiofanana mikasika ny lalam-pifidianana ny zandarimaria am-pirenena ho fiatrehan'ny fifidianana ho ny kômandin'ny zandarimaria am-pirenena. Anamorana ny fidiran'izy ireo an-tsehatra avy hatrany io fepetra io raha toa ka misy ny disadisa mandritra ny fifidianana. Ankoatr'izay misy ihany koa amin'izao fotoana izao a ny fiofanana ara-batana izay arahin'izy ireo ho ny sekretera-panjakana miadidin'ny zandarimaria am-pirenena sy ny kômandin'ny zandarimaria am-pirenena. Mikara Andriambolaza sy Fetra Andriamanajara. Misy ny fipetra vaovao ndray sy ny tandronan'ny filaminana mandrity fifidianana ity ho ny sekretera-panjakana mihadidin'ny zandarimariam-pirenena. Efa manateraka ny hetsika nanao opération ponctuelle izy ireo amin'izao fotoana izao raha ny nambarany. Voafantatra ny datim-pifidianana dia efa nanomboka ny hetsika izy ireo izy. Vao nivoaka zany le tao amin'ny gouvernement hoe le 7 novembre ny fifidianana efa niditra antsika amin'le hoe période avant élection. Dia izay zany a dia efa nanao an'le opération ponctuelle fa iny moa mbola ataontsika hoe ny groupement tsirairay nanao ny azy nisy tsy nanao fa le opération de grande envergure iny zany a iny zany a no ataontsika zao eran'ny Madagasikara iny dia eo a mitovy foana io a mandra-patonga ny fifidianana fa ay moa aloha izy voalohany zao de vitantsika ndray zany a ny fanoizana azy a hoe inona ny zavatra mbola amboarina tazonona amin'io a sa alezena satria mandany volabe koa le izy. Omena fifanana mikasika lalam-pifidianana ny zandarimariam-pirenena ho fihetrehan'ny fifidianana ho ny kômandin'ny zandarimariam-pirenena. Misy ihany koa zany ny fampiofanana isatsokajiny ao ohatra ny fampiofanana makasika ny resaka lalàna mifety fifidianana zay omena an'ireo zandary sy pôlisy any amin'ny faritany sy any amin'igny faritra rehetra any zany a zay efa mandeha ihany koa zany amin'izao fotoana izao. Misy ihany koa zany ny fiomanana ataontsika hoe makasika ny fitandronany filaminana na ny maintien de l'ordre zay efa ao anatiny ihany koa zany tsika amin'izao fotoana izao a misy maromaro miofana any am-Vatolampy misy ny miofana any amin'ny toerana sasany a izay ahafahana hiatrika raha sendra misy zany a ireo zay hinia anao a zavatra hafahafa aorinany na mandritra ny fifidianana. Raha tsy ivy nomena mpiambina efatra avy ireo kandida filoham-pirenena misy enina amby telopolo ny sekretera-panjakana mihadidina ny zandarimariam-pirenena. Avy amin'ny tafika sy ny zandary ary ny pôlisy no akany ireo mpiambina efatra ireo. Manao fitafiana sivily ireo mpiambina kandida ireo. Miandry ny fangatahana avy amin'ireo kandida kosa no ahafahana manome ireo mpiambin'ireo ho kosa ny kômandin'ny zandarimariam-pirenena. Tompoklasy tompoko vavy a manambahiny sampana fampalalam-baovao amin'izao alina izao dia tsy izay izany fa i raha lay ce no asinjaka Guy Maxime filohan'ny komity mpanohana ny kandida mahafaly solon'andrasana Olivier Laharana faharoa amby roapolo avy any amin'ny distrika Anantsimondrano. Miarabanao tompoko. Miarabanao fandresena ny namana kasina miarabana ihany koa ny mpanaraka ny vaovao amin'izao alina izao.
En tout cas, ce sera chez nous, Zania. Rapide, si nous faisons un arrêt, on ira voir au Canada Simjano. Et nous n'y tiendrons pas longtemps, car il n'y a qu'à revoir tous les ayons. Nous t'y candidalons à faire un bruit pour t'y amener au Canada. Ny rampitso any dia efa tena vonona tanteraka ny distrika an'Atsimondrano miaraka amin'ireo distrika manodidina an'Antananarivo andray ny kandida faharoa amby roapolo dia Andriamatoa Mahafaly Olivier Solonandrasana. Ny ho atao rampitso dia ny manolotra azy ho amin'ny vahoaka an'Atsimondrano ary indrindra ihany koa ny anolorana ireo komity mpanohana azy eo anivon'io distrika voalaza io zay ny tenako moa no mitarika azy. Eo ihany koa ny fanolorana ireo ratsa mangaika ao anatiny zany distrika zany atrehana ny fifidianana. Io hetsika io no anolorany ny kandida ihany koa ny programma anasany miompana indrindra ihany koa amin'io distrika zay voalaza io. Ya ho an'ny Atsimondrano izay fotoana rampitso izay fa mety hoe efa nisy ny fionana tamin'ny faritra maro samihafa izay nataonareo ny arahana tamin'ny kandida Mahafaly Solonandrasana Olivier. Nanahoana sy nanahoana ny mety hoe ako ny ireny fionana tamin'ny vahoaka maro samihafa manerana ny faritra ireny? Amin'izao ntsika miteny izao zany dia tena tafiditra mihitsy tsika ao anatin'ilay ataontsika hoe ambiance électorale pré-campagne. Ny kandida Solonandrasana Mahafaly dia efa maro ireo distrika zay nitetezina ary dia tena lina ny olona miaino nanaraka ary ny fampitafa ny fanakalo hevitra ary anisan'ny mampiavaka ny kandida moa dia izay hoe olony vahoaka ary miaino ny fanakalo hevitra. Maro ny distrika raha tsy teny aho hoe tany Nosibe, tany Ambanja, tany Vangaindrano, Farafangana iny Manakara, Fandriana, saika ataoko hoe ny 50% dimy amin'ny 50% ny distrika izany izao dia efa voatsidika ary mbola manohy an'io ny kandida amin'izao tsika miteny izao. Raha Atsimondrano manokana dia tena fotoan-dehibe ary fiaonan-dehibe ny rampitso izay manoloana ny fanolorana ny kandida sy fiakena sady ny olona iomana amin'izany sy hiatrika an'izany fifidianana izany. Ankoatr'izay efa andro sivy andro mialohany fotoana fisokafany fampielezan-kevitra tsika amin'izao fotoana izao ianao ny solotenany kandida Solonandrasana Mahafaly Olivier tonga eto aminay any io aiza ho aiza ny fanomanana sy ny fiomananareo amin'ny fiatrehana izay fampielezan-kevitra izay? Amin'ny ankapobeny dia efa tafapetraka avokoa ny ratsa mangaika eo anivon'ny distrika sivy ambin'ny folo amin'nyzato manerana Madagasikara. Ny commune dimy amby sivifolo sy eninjato sy arivo dia efa eo mpametrana ataoko hoe fitopolo isanjato zany dia efa mipetraka ny antena amin'izao tsika miteny izao. Maro koa ireo olona izay manatona resy lahatra mifanakalo hevitra sivy andro tokoa sisa no hidirantsika amin'ny fanomboana ny fampielezan-kevitra. Azo ambara amin'ny ankapobeny fa raha ny kandida faharoa amby roapolo dia efa tena vonona tanteraka. Maro koa moa zany ny ataoko hoe efa niatrika fifidianana maro tao anatin'ny komity dia vonona tanteraka niatrika fifidianana. Eny ary tompoko fanentananao amin'ny etsika rapidoary antsoavy no atao mivoakana Atsimondrano lanonan-dehibe io izay iarahantsika amin'ny kandida faharoa amby roapolo Solonandrasana Olivier Mahafaly dia manomboka amin'ny folora ny lanonana sokafany Bakomanga arahan'ireo artista maro toy ny Mija, toy ny Marion, Ariane, Air Puissance, Ninas. Misy koa invité surprise eo izay mpanakanto goavana anafanany io lanonana io dia anasana ny rehetra. Ny fepetra rehetra mahakasika ny fandriam-pahalemana dia efa vonona tanteraka dia manasa antsika rehetra izany. Misaotra indrindra. Indy ary ankasitrahany ianao Andriamatora Leseno Asinjaka Gui Maxima izay filohan'ny komity mpanohana ny kandida lahatrana faharoa amby roapolo avy eny Atsimondrano. Fahotoizantsika ny fampalalam-baovao vonona say ary ho mpandresy amin'ny fifidianana ny filoha Hery Rajaonarimampianina araka ny fanambarana nataony androany teny amin'ny fobetoerana maha kandida azy teny Andraharo. Tsy misy afa-tsy ny fifidianana ihany no antoka ametrahana ny tena demokrasia marina amin'ny firenena iray ho izy. Nanao antsoavy tamin'ireo mpiaradia amiko koa ny filoha andaminana ny ady sy ny fialonana madinidinika ao anatiny. Notolorany ny filoham-pirenena Moto entina
miasa amin'ireo komina iasany avy ireo ben tanàna miisa arivo izay mpiara miasa aminy nambarany erira jaonarimampianina tamin'izany fa ny ben tanàna no solotenany ary miaramilany eny fotiny aroaryny fanampanazavana anana fitaovana iasana sy hafahana mitsidika ireo tanàna rehetra ao anatin'ny kominina misy azy tsirairay manompoka izao ireo ben tanàna amin'ny alalan'ny fisiany ireo moto nomena azy ireo hitondrana asa fampandrosoana ny fananany ben tanàna fitaovam-pitaterana ho ny filoham-pirenena misy amin'ireo kominina mantso no midadasika hatrany amin'ny 30 kilometatra ka manano sarotra ny fanaovany ben tanàna ny asany amin'ireny toerana ireny notsongaina ireo ben tanàna nahazo ireo moto ireo androany zaho dia mialatsiny fa mazava nyteniko teo zay manohana andra jaonary mampianina asiako fanamariana kely fa ny fitaovana zay omena antsika io tsy omena iasan'ny mpanohitra atsika sy mpanenjika atsika sy amely atsika fa entitsika ampandrosoana entitsika ampandresy io tompo lasy tobako no marin'ny filoherira jaonarimampianina ihany koa fa manana miaramila be indrindra izy noho ny fisian'ny ben tanàna izay solotena ny manerana ny madagasikara be ny fiantsiana sy ny fampitahorana azo ny ben tanàna ho ny filoha saingy mila samijoro be loatra ilay fandeminana ny ambadibadika any ary tandremo misy mihitsy ny fampiororoana misy mihitsy ny fiantsiana amin'izao fotoana izao a mila mijoro ianareo mila sa ianareo mila sa isika nisy ny tany fanadiny nisy ny tany morondava misy ny tany ambanjy mety misy any amin'ny faritra hafa zay tsy fantatritsika fampiororoana dia bagaga aza ny tena rehefa mahita an'ireny hoe ndry fa nga tsy ilay olona miseho azo matanjaka be indray a no mampiorororo a manakorotana fa nga ndray tsy tianao fifidianana izy a tsika dia milaza hoe tsika efa vonina tsika mandroso a ary tsy maintsy atao ny fifidianana tokolasy napita hafatra ihany koa ny filoham-pirenena amin'ny tokony fanolorantanana manoloana ny fiatrehana ny fifidianana ary andaminana ny ady anaty rehetra mbola nanamafy hatrany ny fahavononandra hateo hiatrika ny fifidianana ny filoha ery rajaonarimampianina aza moa dia nanome toromarika anyrehetrarehetra hoe mira miasa okaizay ilay adiady madinidinika okaizay ilay fialonana madinidinika ady raisan'io rai ny kandida atsika rai ny kandida anareo tokony hitodika any amin'iny daholo isika rehetrarehetra ka ny angatahako aminareo dia zao le adiady madinika le tokony alanitsika tokony isy fandaminana zany any amintsika rehetrarehetra any itsika dia mandroso ampahavononana ary mandroso ampahavitrihana sampinoana fa ho vitantsika io asa io a ary ivoaka mpandresy isika amin'ny ady izay tantsika efa mandroso ny fotoana efa mandroso ny fotoana efa tena mihazakazaka mihitsy herinandro sisa herinandro mahery kely fa saingy izao tsy mankivy atsika tsika ny tena manana miaramila be indrindra iatrehana ny ady io natolotra mpahabe maso ireo ben tanàna miisa arivo androany ny moto hoentiny izy ireo miasa fanolorana tamin'ny fomba ofisialy no nitanterana ho an'ireo ben tanàna manohana ny filoham-pirenena anatin'ny faritra nalamanga efa nahazo ny anjaran'ireo ben tanàna ivelana nalamanga tany ny azo fasarotra mila io ny teny farany nataony filoha ery rajaonarimampianina tamin'ireo ben tanàna mpanaradia azy nanohana ny hetsika foara tsena be tany amin'ny kominina larobia vatosola ny orinasa goanomad izay tarin'ny filoha tale jeneraly ny erik rajaonary lelavola mitentina ray tapitrisa ariary no natolotry ny orinasa goanomady anomanana ny tsena be fanazavana evantaonany maro ny orinasa goanomady no nanatanteraka ny asa sosialy teo anivo ny tontolo ambany vohitra tamin'ny ity indray mandeha ity dia nanohana ny foaratsena be tany amin'ny kominina larobia vatosola ny orinasa goanomady izay notaria ny filoha tale jeneraliny andriamatoa erik rajaonary efa nisehatra teny anivo ny tontolo ambany vohitra ny orinasa goanomady hatramin'izay amin'ny alalan'ireo karazana vokatra izay amidiny dia ny zezika biôlôjika 100% ary mety amin'ny volo rehetra nanolotra hira gasy sy mpanakanto an'ireo mponina tany moa ny orinasa ary nanolotra ihany koa lelavola mitetina izay tapitrisa ariary entina ikarakarana ny tsena be
Ity tsena be ity dia ambompiona ny ireo tantsampamokatra eny anivony ireo tontolo ambanivohitra sy ireo mpiara-miombina antoka. Ita tao avokoa ny vokatra izay nampalaza ny toerana ity dia ny legioma, ny vary ary ireo ankotrana maro samihafa. Jusque et en tournant à VDB, nous l'entassons et faisons passer jusqu'à Gonomadia et en petit tour là-dessus à Rangama. Si Panzi fait jusqu'à Gonomadia, tu as besoin à Fapou en euro, les faisons passer jusqu'à Gonomadia à Rinanmou, que tu as mis jusqu'à Gonomadia en petit tour là-dessus. Ça, c'est un petit peu de ça. Ni c'est la paix, Moussania, des 5 millions de FMG au Ménébé Tanana. Non, ma fils n'a jamais tout Eric Razonarmou. Fa ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra no antoka iray hoentina hampandrosoana ny Madagasikara. Nenay moa hatramin'izay moa dia loha hevitra netinay dia hoe fampandrosoana tontolo ambanivohitra indrindra ke resaka fambolena ny zava-dehibe natongavan'ny orasa Gonomady amin'ny fitoerana atya satria ambokatra be dehibe ny olona eto ary tokony alaina ohatra mihitsy mitatsaha amin'ny fitoerana aty satria mambokatra be dehibe ary tapamokarina resaka vary na legioma tena anisan'ny ambony indrindra eran'ny Madagasikara. Misy koa izany fanomezana toy ny orasa Gonomady vaksiny ho an'ny biby dia nisy koa fanomezana koa fandraisana anjara tamin'ny mpiragasy tamin'ny mpanakato teto toerana na ny nandeha anjara koa ny orasa Gonomady. Vahiny ny fandaharana manokana faharoa eto amin'ny TV Plus Madagasikara ny talata 2 Oktobra 2020. Erinaivo Faniry, kandida ho filoham-pirenena laharana 2020 ao amin'ny mpitady tokana. Maro nefa ireo olona izay anaovanay amin'izao fanentanana amin'izao akatoky ny fifidianana izao a mitaraina fa tsy voasoratra ao anatin'ny lisy fifidianana kanefa lazaina fa nisotra 400,000 isa eto Antananarivo eo. Dia hoy izy ianao hoe fanakaiza izany ary iza ireo 400,000 en plus ireo. Misy ny olona mitaraina koa hoe raha mijery eo amin'ny site web a dia ao ny anarany fa rehefa mandeha ny fokontany a dia tsy ao ny anarany. Jiramay ndekeny ny mpamatsy vola sy ny partenaira dia namena 300,000,000 ny jirama. Nakaiza io 300,000,000 io satria amin'izao dia tsy hita izany 300,000,000 izany a kanefany a hotapahan'ny mpamatsysolika hony a ny famatsiana solika ny jirama satria tsy voalohany trosa nefa io 300,000,000 io dia tokony nadoavana trosa ny jirama. Ary raha tsy nadoavana trosa io dia tokony nanatsarana ny fitaovan'ny jirama. Dia isika malagasy a etsy an-daniny ampitomboana ny rano hatrany amin'ny 800,000,000. Aza tonoana fandarana manokana faharoa eto amin'ny TV Plus Madagasikara ny talata 2 Oktobra 2020. Araka izany dia ny kandida laharana fa 2020 Faniry Soerinaivo indray no vahiny eto amin'ny TV Plus Madagasikara amin'ny talata faharoa ny volana Oktobra ho avy izao amin'ny 10:10. Plus, misy amin'ny maro azo safidianana. Oui, André. Petit gazor, on m'a dit que les moustiques se planquaient chez toi. Et tu prétends être le meilleur tueur du rayon. Non, mais les moustiques m'ont complètement submergé, mon frère. Je n'arrive même plus à les tuer. Et les gens disent que je sens pas bon. Pitié, aide-moi, aide-les. Pas de panique. Oro, double action. Spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oro, double action. Éliminez les insectes. Rafraîchis votre maison. Efa nahazo vavaotany amin'ny kialamiora ve ianao? Mba manahoana re izay e? Vaoviana marina moa tsika mifampiantso farany e? Tsy voray volana ve izay? Sao dia mba manao sipa ary izy any matotso miantso mihitsy. Izaho nefa elabe nanao sipako. Nandehanjeo cinéma zao zareo maniarivo. Izy koa voansery tamin'ny herinany. Fa efa tsy maninona tsy izy amin'izao. Internet speed! Mahazo 4 giga octet amin'ny sarany 10 ariary manankery 10 andro. Studio ny 114 11 dièse.
Kokozouk. RTL. Chez Batimax, composez les couleurs de votre choix avec la peinture Trix, fabriquée en Égypte, intérieure ou extérieure, pour une commande prête en 20 minutes. Aucune nuance entre votre choix et le rendu final. À l'huile ou à l'eau, 10% de remise pour tout achat de peinture. 10 boîtes achetées, une boîte offerte jusqu'au 31 août. Garantie 3 ans. Batimax, la qualité au meilleur prix. Nicomite et Omni District à Timjan, Manu Nanajabatu, Mafal, Solnandasana Olivier, numéro 22. Ou candidat ou Flopirenen, Demanasasikevoka, Tiankanavaka, ou Tungamni, Lalonambe, ou Fandesana ni candidat. À la 12 septembre, Valabevol, soignez-vous. Awakarobat, Kianza Lundka, Manu Kamni, Fulura Marena, Isante Ofanani, Ninas, Lire Puissance, Mita, Sipoka, Marion. TED, distributeur de grandes marques, technologie RTS, pour plus de choix de sécurisation de portail, parking, volet roulant, accès bâtiment. Vidéosurveillance haute définition, visualisation contrôlée à partir de votre smartphone. SOMFI, un système d'alarme complet pour votre maison. Radiocommunication HF, VHF professionnel, ICOM. GPS, radar, sondeur Garmin. Large gamme de standards téléphoniques et système Wi-Fi Ubiquiti révolutionnaire. Gestion multiple de pointage avec identification biométrique. TED, une multitude de solutions. L'une d'entre elles est faite pour vous. Si ma fesse et si ma azo ni teny anglisy ny ankamaroany ireo malagasy mahity fiteny ity antsoratra. Rehefa mihanin'ny olona amin'ny teny anglisy raha nitatitry ny fikambanana Club Toastmasters eto Madagasikara. Ny tsy fampiny ny fampiarana ny teny anglisy no anisan'ny mahasarotra ny fahazoana azy rehefa enoana raha ny fanazavana hatrany. Ho fanampiana ireo mahay teny anglisy saingy manana olana amin'ny fitenenana sy fihainoana ary dia natsangana ny fikambanana The First Masters Club of Madagascar izay toanany masuivo amerikana sy ministera ny fanabeazam-pirenena. Mitatitra ny vaovao Antra Lalarasoa Omega Ranevson. Miankina amin'ny fahafehezana ny teny anglisy ny fahombiazan'ny fifampirarahana ratoekarena amin'izao. Io fiteny io no ampiasain'ny mpandraharaha maneran-tany raha nitatitry ny Club Toasters Master eto Madagasikara. Maro ny malagasy no mahay sy mahazo ny teny anglisy rehefa manoratra na mamaky. Manana olana nefa izy ireo rehefa miaino olona amin'ny teny anglisy. Teraka sakana amin'ny fifandraisana amin'ny teny anglisy anefa io ny tsy fahafehezana azy ambavy io. Manana fatokisana zany ny mambra tsirairay amin'izay resaka firesahana imasom-bahoaka izay. Dia manana tombony be da be zany zareo amina resaka fitarihana olona amina resaka leadership zany ao anatin'io zavatra io. Satria misy programa iraisan'ny rehetrarehetra zany na Toastmaster eto Madagasikara io na any Amerika dia mitovy foana dia mahazo ny niveau international amin'izay resaka fitenenana masom-bahoaka sy leadership zay zany ny mambra tsirairay ao anatiny. Manampy ireo mpikambana ao anatin'ny vondrona anao fampiarana bebe kokoa ny teny anglisy sy manampy azy ireo anana fahafahana mampiseho ny fahaizany ny The First Toastmasters Club of Madagascar. Misy ihany koa ny fanarahana sy fanatsarana ny fahaizana ireo mpikambana. Iarahan'ny masovo amerikana sy ny ministera ny fanabeazam-pirenena miasa ny fametrahana an'ity fikambanana ity. Tapaka ny filankevitra kominaly ny vory ny alatsinainy teo fa iroso tsy ela amin'ny fanamboarana ny kianjana Ambohijatovo ny kominina Antananarivo renivohitra. Isy ny fametrahana tetikasa izay natao hitadiavam-bola amatsiana sy ikojakojana io kianjana Ambohijatovo io. Na izany aza nefa dia nanamafy ny kominina Antananarivo renivohitra fa tsy maintsy misy ny toerana natokana anehoan-kevitra ao anatiny amin'ny maha kianjan'ny demokrasia azy. Fanazavana io amin'ny sarany Fetrandria Mananjara. Irosoan'ny kominina ny fanatsarana ny kianjana Ambohijatovo na ny kianjan'ny demokrasia izay mipetraka fotsiny eo fa tsy mampiseho izay fanjakan'ny demokrasia izay. Misy isika mpiasany eo amin'ny kianjan'ny telo ambin'ny folo mai ireo mpanao fietsiketsehana nefa Ambohijatovo no toerana voatokana anehoan-kevitra. Ilaina nefa ny hoenti-manana amin'ny asa fanamboarana sy ny fikojakojana izany kianja izany avy eo.
Tapaka tamin'izany, fa ho asiana tetikasa, ahazoana vola, ikojakojana azy, ny eo amin'ny kianjan'Ambohijatovo. Tsy maintsy misy toerana ahafahana maneho hevitra amin'ny mahakianjan'ny demokrasia azy anefa ao anatin'ny kianja. Fantatsika fa kianjan'ny demokrasia, ny kianjan'Ambohijatovo ary izay nyendrarehetra nanaovana azy, nefa mipetraka io loha izy ohatrany tsy mampiseho izay fanjakan'ny demokrasia eto amin'ny tanàna izay. Misisika foana tsika mpiasany eto amin'ny tourisme nefa ny kianjan'Ambohijatovo ny tena tokony fanehokevitra. Ny antony a dia ilana fikarakarana ny kianja ary ilana entomana. Koa ny tapahana tao zany a dia nomena an'ilay atao hoe accord de principe ny fanatanteraka na ny fanatanterahana hitajy fomba rehetrarehetra ahafahana mikojakoja n'io kianjan'Ambohijatovo io a, zany hoe asiana sehitr'asa zany a manao tolokevitra azahoana vola ny karakara amin'ny toerana dia misy apahany amin'ny toerana eo tsy maintsy hijanona ihany amin'izay mankianja ny demokrasia azy zay. Tapaka ihany koa ny fanatsarana ny fitaterana eto amin'ny tanàna Antananarivo amin'ny alalan'ny fanovana tsaratsara kokoa ny bokin' andraikitra. Voaresaka ihany koa ny fanatsarana ny sampana mpamonjivoana ny kominina Antananarivo renivohitra ary farany ny atsaraina ny kianjaben'ny Mahamasina izay natao hisokatra ho an'ny vahoaka rehetra indrindra ho an'ny lafi ny fanatanjahantena. Nisy ny fivoriana nandritry ny telo andro ho an'ny filakevitry ny tanàna Antananarivo renivohitra izay ny farana ny alarbiteo. Afaka tanteraka manomboka izao ny fahisahirana ny mpivarotra amoron-dalana manamborina ny tsena vaovao etsy Analakely. Niova endrika ny ompitan'ny Esplanade Analakely izay toerana nanombohan'ny kominina Antananarivo renivohitra ny asa fanamboarana sy fandaminana ny mpivarotra amoron-dalana. Nanamboatra tsena vita avy amin'ny vy araka ny fandaminana ny kominina Antananarivo renivohitra ireo mpivarotra. Ireo mpivarotra ihany no nandray an-tanana ny asa fanamboarana. Ny kominina kosa no nandamina sy nanome ny toerana ivarotan'izy ireo. Manomboka izao dia ho afaka ny hitady vola ampilaminana ireo mpivarotra ireo eo amin'ny Esplanade. Tsisy intsony ny fanelingelenana sy ny sakoroka isan'andro iarahana amin'ny tanora ny fivondronana sy ireo mpangorona izany raha ny fanazavana. Raha ny nambaran'ireo mpivarotra dia antsitrapo tanteraka no nanaovan'izy ireo io asa fanamboarana io ary tsy nisy ny vola avy amin'ny kominina Antananarivo renivohitra fa noraisin'izy ireo anontanana tanteraka ny fanamboarana ny asa. Isokatra manomboka ny 3 desambra ho avy izao ny sidina mampitohy ny Fort Dauphin Toliara amin'ny nosy La Réunion an'ny orinasa Air Madagascar. Fiaraha-miasa teo amin'ny kompany ampitaterana nabakabaka malagasy miaraka amin'ny Air Austral no nafahana nanao ity sidina vaovao ity raha ny fanazavana. Mbola mitohy hatrany ny fanarenana ny kompany Air Madagascar ary tafiditra ao anatin'izany ity fisokafana amin'ny ranomasimbe indiana ity raha ny fanazavana. Narindra tiany eo amin'ny sariny Arifidy Rakotomanala. Tafiditra ao anatin'ny fanarenana ny kompany Air Madagascar ny fiaraha-miasa eo aminy sy ny Air Austral. Dingana tao amin'ny fanarenana ny fametrahana ny sidina mpitohy an'i Fort Dauphin Toliara amin'ny nosy La Réunion. Tao anatin'ny 10 volana nisiny ny fiaraha-miasa teo amin'ny rotota no nahafahana nametraka ity sidina ity hono teo anivon'ny Air Madagascar. Manomboka ny 3 desambra ho avy izao no hisokatra ity sidina ity ary ireo fiaramanidina avy amin'ny Air Madagascar sy ny Air Austral no hifandimbiasa izay isindroa isan-kerinandro. Manamafy ny fivelarany Madagasikara amin'ny fifanakalozana eto amin'ny ranomasimbe indiana izany hono Italia Jeneraly ny Air Austral. Samy mahazo tombony amin'ny fisiny ity sidina vaovao ity avokoa ny kompany rotota raha ny fanazavana hatrany. Ankoatr'izay ny fanomezana fahafampo ireo mpanjifa na ho an'ny malagasy na ho an'ny mpandeha eto amin'ny ranomasimbe indiana. Ampisokatra ny fifandraisany eo amin'ny firenena rotota ihany koa ny sidina ary indrindra fa ny fampivoarana ny faritra tsimonosy hoy ny Air Austral sy ny Air Madagascar. Feno 50 taona amin'ity tonty ny festival d'Oni etsikarakolotsaina anisan'ny lehibe aty amin'ny ranomasimbe indiana. Manana andraikitra miaro ny sisin-dranomasina rehefa misy ny etsikarakolotsaina lehibe takizao ny APMF ho ny tany imparitra ao nosy Belleville. Marobe mantsy ireo mpizahantany mifamezivezy an-dranomasina rehefa misy ny etsika festival d'Oni fanazavana. Miara-mietana ho amin'ny filaminana eran-tany no loha hevitry ny etsika ara-kolotsaina d'Oni amin'ity taona ity.
izay mankalaza ny 25 taonany. Ambom-piona ny mpanakanto marobe aty amin'ny ranomasimbe Indiana ny Eskadoni, ka antony tsy maintsy hitandrona ny filaminana an-dranomasina hoy ny taliparitry ny APMF. Efa misy araka izany ny lamina manokana eny an-dranomasina, hisoroana ny mety isian'ny loza. Ny fiomanantsika izany ny fiomanan'ny APMF dia nandeha tsara, ary ny fampiarana ny asa natao koa izany, izany hoe ny fametrahana ireo fanaraha-maso, ny fanaran-dalàna amin'ny fiarovana ny ain'ny olona eo amin'ny fifamoivoizana an-dranomasina dia mandeha amin'ny ny ilana azy. Izany hoe mandeha amin'ny tsirontsika amin'ny teny izao izany a, dia mandeha ireo asa ataontsika ireo. Ny tombo ny olona mazava ho azy rehefa misy fety ohatra izao, misy fitombony. Ary io moa na mitombo ny olona na ny eto andavanandro a, dia miasa foana ny APMF. Misy ny sambotsika, isika manana ny sambo atao hoe Tosca, izay fotoana maharitra mijanona foana sy misy ekipa ao anatiny miandry ny sanatria isimbozy. Dia misy koa ny Orsec Organisation de Secours efa nanana eto anosibe izany a, izany hoe ny olona manana sambo, ny hôtely manana sambo, ananay contact ireny, dia efa misy fomba fiasa hahafahan'ireny olona ireny a miainga haingana raha sanatria misy zavatra mitranga. Hivantana any amin'ny sosialim-bahoaka avokoa ny tombontsoa sy ny vokatra azo mandritra ny festival Dionia 8/18, izay nitanterana tamin'ny ity herinandro ity ho ny mpikarakara. Tanjony hetsika ny fanomezana sehatra ny mpanakanto tanora. Eo ihany koa ny hatongavan'ny nosibe Elville ho fitaratra eto anivon'ny ranomasimbe Indiana. Notokanana tamin'ny fomba ofisialy androany ny Tournour Tower eny Ambohitsiarahaba ambanin'ny Shell, manara-penitra sy vita malagasy ny fotodrafitrasa sy ireo tolotra hita ao an-toerana, isan'izany ny Nour Market, ny Gascom sy ny Espace Dindinial. Vahiny manan-kaja maro no tonga nanotrona ny fotoana androany. Fitiavana Donisy Ivra Sata. Mizara telo lehibe ny Nour Tower ambanin'ny Shell Ambohitsiarahaba. Eo amin'ny fidirana ambany no misy ny tranombarotra mivoha mandritra ny herinandro, manomboka amin'ny sivy maraina hatramin'ny valo ora alina. Mba hiavahana amin'ny rehetra izany dia mitondra marika produit anankiray izahay, Belle France ny anarany, fa tsy manakana ny fiaraha-miasa amin'ny fournisseur rehetra izay efa mahazatra eto an-tanàna akoran'izany. Fa miezaka fotsiny izay mba hitondra produit sady misy hatsarana no afaka eritreretina vidiny famoa. Atao amin'ny rihana ambony kosa ny Gascom, la référence en jeu vidéo, kilalao avolenta saingy misokatra ho an'ny malagasy. Dia ny fanomezan-danja ny hoe mahamalagasy, ny fampandrosoana tiana hoentina izany aty amin'ny faritra avaratrany, dia fampandrosoana amin'ny lafiny fivoarana, ahafahan'ny olona tsirairay manana tokoa amin'ny teny frantsay hoe accès amina zavatra ohatran'izao izay nezahanay ho manara-penitra. Dia ny tsindrinay mafy koa ao anatin'izay dia hoe le izy a zavatra nataon'ny malagasy a, famatsiam-bola malagasy a, ny mpanao ny asa malagasy a, ary ny lalam-barotra izay tiana ho alekoa dia malagasy. Izany hoe fampandrosoana ny malagasy hoentin'ny malagasy izany tena zavatra tiana hoentina sy ampivoarana. Hita ao amin'ny Nour Tower ihany koa ny Espace Dimbiniala izay afaka mandray ny lanonana samihafa. Araka izany dia zaka ny fahefan'ny vidiny rehetra ny tolotra sy ny vokatra ao amin'ny Nour Tower. Pour prendre soin des cheveux très secs, découvrez la recette ultime, ultra doux pommade capillaire. Zoubi, zoubi, zou. À l'huile d'avocat et au beurre de karité, préparée avec amour par Garnier. C'est une recette de nutrition intense. Les cheveux sont facilement démêlés, sans se casser. Ils retrouvent leur souplesse, leur brillance et sont incroyablement doux au toucher. Nouveau, pommade capillaire ultra doux, des amours de soin. Le Conservatoire National des Arts et Métiers Madagascar organise EDUCCNAM, la formation supérieure à l'ère du numérique, le 4, 5, 6 octobre 2018 à l'hôtel Carlton à Nice. EDUCCNAM ouvre ses portes aux bacheliers, demandeurs d'emploi et aux professionnels.
Et du CNAM, journée informative du CNAM, exposition des sponsors. Le jeudi 4 octobre à 15h, conférence sur le thème « Les outils de développement du CNAM » disposée par M. Thibaut Duchesne, adjoint de l'administrateur général du CNAM. Le jeudi 4 octobre à 16h, conférence sur le thème « La vente, les techniques de vente » disposée par Mme Maria Béatrice Salgado, enseignante-chercheur, responsable de l'équipe pédagogique ICSV. Vendredi 5 octobre à 14h, conférence sur le thème « Big Data, Mirage ou Eldorado » disposée par le professeur Abner Barhen, titulaire de la chaire statistique et données massives. Apprendre au CNAM change votre vie. Éduque CNAM, yes we CNAM. Sous le haut patronage de M. Tsai Christian, Premier ministre chef du gouvernement, le Conseil de discipline budgétaire et financière a le plaisir de vous inviter à la journée de lancement officiel de ses activités qu'il organise à l'hôtel Carlton Madagascar le 3 octobre 2018. Cérémonie officielle à 9h, porte ouverte au public à partir de 14h. Au programme, exposition, conférence autour de la bonne gouvernance des finances publiques à Madagascar. À tous les diplômés et futurs bacheliers, vous avez de l'ambition? Vous voulez investir dans le développement de votre pays? Choisissez l'IOP Madagascar. Premier institut spécialisé en sciences politiques propose un cursus conforme au système LMD, des diplômes de licence, master et doctorat habilités par l'État. Profitez du programme de mobilité internationale, du parcours en master avec 8 spécialités, d'un environnement de travail dynamique et riche. Les concours d'entrée auront lieu le 4 et le 31 octobre. Stylo Big Crystal. Itano inyem ni kvata rich. Nane pisan, nane pinaran. Naiza nia pisan na wazi, azwan tukachani. Mura Simba. Stylo Big Crystal. Mart. Vahiny faharoa ny sampana fampalalam-baovao amin'izao alina izao ny filoham-panorona ny ONG Green Cross. Andriamatoa Gilbert Andrianay Vosson. Miarabanao tompoko tonga sy eto amin'ny plateau. Miarabanao madame fandresena. Dia miaraba sika mpanatitra ny Pizzeri ni TV Plus amin'izao takariva izao. Eneri tompoko anatin'ny ONG Green Cross ianareo tafiditra ao anatin'ny fiaramonim-pirenena ihany koa. Manahoana ny fahitanareo ny toe-draharaha misy eto amin'ny firenena amin'izao hoe mialohan'ny fifidianana filoham-pirenena izao? Saotra anao tamin'ny fanontaniana tompoko. Hoe marina misy fitarongana be sy leo hoe sangasanga samba madiny io fa nidiara misy fotony ka tonga eto tenanay moa izany nasainareo dia hanome kely karazana tombanesaka izay hitanay any anivon'ny fiarahamonim-pirenena sy ny rehetrarehetra eny. Raha io moa izany aloha teo amin'ny asa teo anivon'ny governemanta dia azo lasaina fa tena tsisy vokany mihitsy hatramin'izao. Ny tsifandriam-pahalemana prime ministre dia tsy hitanao mihitsy hoe aiza araka ny tatitra voaray sy hita maso dia efa manomana propagande ho an'ireo atoko izany na tarika politika nanolotra azy izany amin'izao fotoana izao ireo governemanta rehetrarehetra ireo. Faharoa manaraka an'izay koa izany a teo anivon'ny senita dia mahakivy fo sady mahavery lalina mahavery fagnahy mbola velona ary miariary sahala mibaiakandrony ny fitanilana sahady satria rehefa ny sasany mahazo manao an'izao ny sasany tsy mahazo manao ny zaroa dia anisan'ny zavatra tena hoe mety hitarika ahiahy tsy ahiahy fitiavanana intsony ilay zava-misy amin'izao fotoana izao fa dia tena hoe zavatra efa mibaribary fa mitanila zany a reo andrim-panjakana anakitelo ireo. Tahaka an'izay koa zany a ny ao anivon'ny HCC zay arahantsika mahita fa fahefana zay nomena ny filohan'ny repoblika fahefana homeny lalàna dia misimpose mandidy manapaka ny HCC fa dia tsy mahazo manao an'izato tsy mahazo manao an'izaroa ny filohan'ny repoblika filoham-panjakana filoham-pirenena zay napetraka ny lalàna. Nefa amin'izao fotoana izao zany a dia ezahany sasany ahena ny ao amin'ny ACC ny fahefana izay ananana. Inona ny dikan'izay zavatra izay? Misy tanjona tiana tongavana ka zany zavatra rehetrarehetra zany zany a dia anisany mety hapisy ary tena hapisy korotana fa zahay zany dia mahita hoe efa sady juge parti ny andrim-panjakana anankitelo reo andrim-panjakana anankitelo zay napetraky ny kandida na ny kandida SVM na ny kandida mapara dia tokony hametra-pialana reo
andro panjakana tendro tokony ametra palakana ametra pialana ro andro panjakana tendro satria efa mitanila any amina kandidat izy amin'izao fotoana izao ka noho izany a dia manetana izay ary milaza apabe maso tsy ampiambambana fa fifidianana tsy hilamina ny fifidianana satria efa misy fitarinana zany ataon'ireo kandidat ataon'ireo filoham-panjakana ireo. Eny tompoko a sy moi neuf tsika izao na hoe andro sivy andro sisa mialohany isokafan'ny fampelezan-kevitra mety mbola ho azo atao ve zay fametrapelan'izay araka ny hevitrareo avy ao amin'ny Green Cross? Be dia be ny ny olona afaka manao an'io e, mba hampadio azy hampadio ny lalao dia miala daholo aloha ny olona zay mety mametraka mitondra ny fitondrana amin'izao fotoana izao, miala daholo ireo miasese miala ny seny miala ny premier ministre le pays gouvernement dia recomposena eo a dia zay vao alefa ny fifidianana. Inona mety hoe zava-mitranga zany raha hoe tsy tanteraka amin'izay eritreretanareo azay ny zava-miseho eto amin'ny firenena? Zavatra efa mibaribary ana io, tsy maintsy hiady ny zavatra teneniko anao zao nahena ny fahefan'ny ny filohan'ny repoblika fa maninona no ahena ny fahefana? Inona ny tena tongavana amin'izany? Misy zavatra tena tongavana zany matoa ahena ny fahefanany filohan'ny repoblika ary eto dia efa fantatra mihitsy zany fa dia misy olona zany dia tsy menatra makao amin'ny ACC eo ary mivoaka zany zavatra zany ka zay dia mangavy a tokony ametra-pialana Andriamatoa Say Kristian, tokony ametra-pialana Andriamatoa Erika Rakotoarsoa ary tokony ametra-pialana ny filohan'ny seny sy ny miara-miasa amin'ny mpitantana ao amin'ny seny mba ahafahana mandrafitra indray mandeha ny olona ikarakara fifidianana fa lasa misy fitanilana amin'izao fotoana izao. Mety hoe ahina ve zany mety hiemora ny datom-pifidianana io raha izay fanazavanao izay no jerena? Za zany tsy mijery ny fiemorana sy ny tsy fiemorana fa reo olona reo mihitsiny satria ny zavatra ataon'ireo tsy ny zavatra nandrasany vahoaka taminy ny zavatra tanterahana. Tsy mahazo manao nyzasy, tsy mahazo manao zareo eto eto ambonin'ny tany taiza no nisy tsy mahazo manao sondazy, tsy mahazo manao rezultatna sondazy. Inona ny tena tongavana amin'izany? Ary farany de farany mbola tsy eto moa zao ny filoham-pirenena, filoham-panjakana fa tsy pare interim zany rivokotofao fa filoham-panjakana fa matoa izy atao hoe filoham-pare interim misy zatra tena tongavana raha nahena ny fahefany a dia vakio tsara ny lalam-panorenana satria io lalam-panorenana io tena misy poizina iteraka korotana ary azadiny fa tsy sitrapon'ny Rwanda ny ady an-trano, tsy sitrapon'ny Côte d'Ivoire ny ady an-trano ary ny olona mpitarika korotana tany amin'ny toerana firenena hafa eto Madagasikara amin'izao fotoana izao na tonga korotana tany amin'ny firenena hafa ka Madagasikara atsika rehetrarehetra ka noho izany a dia lozan'izay mahalala ny tsy milaza ary lozan'izay milazaina ny tsy mila. Eny ary tompoko ankasitrahana ny filoha mpanorina ny ONG Green Cross Gilbert Andrianefson ny vahiny teto amin'ny sampana fampahalalam-baovao. Sotra tompoko. Toizantsika ny fampahalalam-baovao mety hoatrany ny fanohanan'ny orinasa RTL Madagasikara ny kolontsaina sy ny fampianarana eto amintsika. Anisan'ny hotohanana ohatra ny fampisehoana izay ho tanterahan'ny groupe 14 squad Rampiso Alahady ao amin'ny plaza Ampefilo. Iantoka ny fianarana arakasan'ireo mpianatra amin'ny toeram-piofanana HEDM ihany koa ary amatsy internet ho azy ireo ny RTL fanazavana. Mbola manamafy ny fanohanana ny tanora sy ny fivoarana ary ny fampandrosoana trandy ny orinasa mpifandraisana RTL Madagasikara. Anisan'ireo toeram-piofanana toanana indray ny HEDM. Nosoniavina androany zany a ny fiaraha-miasa eo amin'ny RTL Madagasikara sy ny HEDM na Hautes Études en Droit et en Management. Ny anjara apirikin'ny RTL ao anatin'izay fiaraha-miasa izay a dia ny fanomezana ny connectivité internet, zany hoe misy ny équipement a dia misy ny connexion internet 4G any RTL ho an'ireo mpianatra rehetra ao amin'ny HEDM. Ankoatr'izay a dia raisinay ihany koa ny mpianatra ao anao stage eto anivon'ny RTL Madagasikara dia misy fanampin'izay a ny fanatanterahana ny karazana séminaire, zany hoe mandeha makany amin'ny fianarana zany a ny professionnel avy atao amin'ny RTL Madagasikara manao fizarana miaraka fizarana traikefa miaraka amin'ireo mpianatra.
Anamora amin'ny fitadiavana ny lalana asa ho an'ny mpianatra sady afahana mampivoatra ny fampiofanana mpitain-davitra izao fiara-miasa izao. Ny mpianatra rehefa mivoaka manana problema amin'ny fahitana asa. Dia ilay formation alternance izany no eritreretinay satria sady mianatra no miasa ilay olona mianatra amin'ilay formation alternance. Dia eo koa ilay formation en ligne. Les formations en ligne, c'est une formation, c'est ici, regroupement, c'est papier, ça nous est, mandé à l'internet d'aoul, et RTL, ça nous mandé à l'aoul, ça nous est. RTL Madagascar, nous panneaux en officiel, ni tâche qui a 14 squad, ils aiment caracara et qui a quoi, na ouansi qui a mis à l'aide, il fait tel pour une foule en septembre à Ouassoa, manum camtelou radoula quand, je romni, plaza, peflou. Izahay moa izany manohana hatrany ireo talenta malagasy, ireo tanora malagasy mana talenta. Misy concert izay homaninay ny alahady izao, fahatelopolon'ny volana septembre, amin'ny telora en plaza Ampefilo. Raha ohatra ka somary andeha any amin'ny lafiny hoe musique de film le concert, raha mahazatra ny olona hoe violon hatra amin'izay dia hoe musique classique, fa amin'ity zavatra, amin'ity concert izay homaninay amin'ity Tamtoraktia de songadana kokoa amin'ny resaka musique de film, sy resaka rock ary resaka techno. Misy ihany koa ny répertoire jazz izay mety ho ataonay. Mahajanga Moroni vita mandritra ny 5:50 minitra, izay no fanampy tanteraky ny kompany mpitanterana Madagasikara Airways ny alatsinainy teo raha nanokatra ny zotra mampifandray ireo nosy miravavy ny Ankouai Embraer 145 tombony lehibe ny sy ny zotra mivantana mampitoha ny Mahajanga sy Moroni fanazavana. Mahajanga Moroni vita mandritra ny 5:50 minitra, izay no fanampy tanteraky ny kampany mpitaterana Madagascar Airways any alatsinainy teo raha nanokatra ny zotra mampifandray ny ireo nosy miravavy ny Ankouai Embraer 145 tombony lehibe nisy ny zotra mivantana mampitoha ny Mahajanga sy Moroni. C'est plus facile pour nous de passer par Mahajanga, il y a toutes nos familles sont là et quand on finit les études pour rentrer aux Comores, on passe toujours par Mahajanga de toute façon pour envoyer nos bagages qu'on utilisait à la maison. Amin'izao ohatra ny six avions zany tout de fait direct à Mahajanga. Un soulagement au point de vue financier d'abord, ça nous coûte un peu moins cher, et puis au point de vue sécurité. Anisan'ireo mpandeha afaka hijoro vavolombelona ny amin'ny kalitaon'ny fiara-miasa ny Masovon'ny Comore miasa eto Madagasikara. Je salue. Mahatehidera ny fiara-miasa ny kampany komoriana sy malagasy satria mampifamatotra bebe kokoa ny firenena roa toty izany ary latsaky ny adiny iray monja avy ao Mahajanga isika amin'izao fotoana izao. Les deux pays. Ny kampany Inter Ilha no miara-miasa amin'ny Madagascar Airways and Comore. On s'est concerté. Ny famondronana ireo rehetra no nahafanana natontosany fiara-miasa. Misy ireo tsifaly noho izao zavatra izao, izay mijery lavitra rahateo, marobe ireo komoriana ao Mahajanga sy nosy be, saingy tsy vitsy ihany koa ny malagasy eto Moroni ary Mamoudzou. Afa-po tamin'ny fandraisana rahateo ny filoha-tale jeneraly ny orinasa Madagascar Airways, izay mikasany ampitombony zotra ampifandraisana ireo nosy rahavavy ary vonona ny ifanampy ihany koa ny seranam-piaramanidina ao Moroni. Les Comores et Madagascar. Manamora ny vezivezen'ny mponina sy ny entana ny fampitombona ny isan'ny zotram-piaramanidina. Maro ny ilana izany, na ara-pahasalamana, na fizantany, na ara-barotra. Hafahafa be any e ilay hoe voatery mankany Antananarivo aloha vao makao Mahajanga e. Vaovay izao ny olana sady fiaramanidina raitra azo antoka aingam-pandeha, izany no ilain'ireo mpanjifa sy mpandeha. Au Comore pour leur commerce. Ny 75% ny mpanjifa ny kampany dia vahiny mpizahatany avokoa. Tsy mitsahatra hatrany manao sy manatsara ny kalitaon'ny mpanjifa rehetra ny Madagascar Airways, manamafy ny tsena eto an-toerana izy ireo. Hisokatra tsy hoelana izotra mampitoy any Ansiranana sy Pierrefonds any amin'ny nosy La Réunion. Vahiny farany eto amin'ny sampahalalam-baovao ary dia izay vahiny tsy zoviana amintsika rehetra mpanaraka ny fampahalalam-baovao isaky ny asabotsy tahaka izao, dia vahiny avy eto anivon'ny fahitalavitra sy ny orinasa TV Plus Madagasikara ihany. Miarabanao Debora. Ia, dia miarabanao koa fandresena, dia miarabantsika rehetrarehetra any an-tokantrano any. Ny fandaharana fan de moto izay no ivahinianany Debora eto amin'ny plateau amin'izao fotoana izao, inona tokoa izay ny fandaharana izany Debora? Inona avy ny zavatra resahanao anatin'izany fan de moto izany? Araka ilay anarana hoe fan de moto dia resaka mekanika izany tena hoe mibahanao, tsy ny deux roues ihany na hoe ny quatre roues fa hoe mifangaro ao
teny vondrona na koa hoe ny garage ianao na olontsotra hoe manana moto na fiara tianao aseho any dia azonyzareo atao zany a ny miantso ny fandarana fande moto. Mampiavaka ny fandarana ihany koa ny fisian'ny raid, inona moa zany hoe raid a, fa ny fitetezana faritra irahana amin'ireo mpakafy SSVA dia mampafantatra ihany koa hoe zao ny akanto Madagasikara. Isaky minina ny mandeha ny fandaharana misy ihany koa ve ny famerenana ho an'ireo izay tsy nahatratra ilay tena hoe fandehanany amin'ny ora mahazatra? Isaky ny talata amin'ny enora hariva ny fandaharana no manomboka dia ny famerenana ny alarobia amin'iray rotolakandro sy ny alahady amin'ny enora sasany hariva. Nilaza ianao teo hoe misokatra ho an'ny olon-drehetra ny fandaharana, inona ny atao a raha te hoe hiditra sy andray anjara ry vahiny ao anatin'izany fandaharana fandeha moto zany? Tsara dia tsara ilay fanontanianao a. Raha ohatra hoe liana dia mandefa MP na hoe afatra miafina amin'ny page Facebook ny fandeha moto na koa miantso mivantana ny aty ampiasana ny TV Plus Madagasikara zany na ny 0222 676 73. Fanitanana farany ho an'ireo mpakafy ary? Ie, efa maro sika izao ankehitriny no mirona bebe kokoa amin'ny sport mekanika tsy ny lehibe ihany fa hoe ihany koa ny tanora dia misokatra izany ny fandeha moto afaka mandray antsika tsirairay avy na eo amin'ny deux roues na quatre roues na vondrona na olontsotra afaka miara-miasa. Ankasitrahana ianao Debora, mpanentana ny fandaharana fandeha moto eto amin'ny TV Plus Madagasikara. Dia izay ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no mamarana ny fotoanantsika to anatin'izao fampahalalam-baovao izao. Ankasitrahana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ary azadiny fa aoriana izao fampahalalam-baovao izao no anarahanao ny fandaharana ny atỳ aminay. Veloma tompoko. RTL manolotra ho anao. Rehefa mikabary ny ray aman-dreny fahiny dia mihaino ny zatovy e, dia rehefa mbany zatovy indray no mikabary a dia tonga dia ny ampivonana avy hatrany ka mba indramiko izay ho an'ny androany a atolotra avy hatrany ny arahaba ombampiraritso ho antsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny fandaharana ko salama tompoko lahy finaritra tompoko vavy araka nefa.